Kristy Tompo. Marka toko fahaenina nandiny fa 50 ka hatramin'ny fa 250. Marka toko fahaenina nandiny fa 50 ka hatramin'ny fa 250. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo izany. Fa izy rehetra samy nahita an' Jesoa avokoa ka dia raiky tahotra. Ary Jesoa niteny taminy niaraka tamin'izay ka nanao taminy hoe matokia fa izaho ihany aza matahotra. Ary niakatra nankeo aminy teo an-tsambokely Jesoa dia nitsahatra ny rivotra ka dia talanjona izy ireo. Ary tsy fantany ny amin'ny mofo fa efa mafy ny fony. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa tanteraka soamatsara ny rodorody Pitorina 7-12 izay namarana ny rodorody Pitorina mitety ny faritany 9. Isaorantsika Andriamanitra noho ny amin'ny fandraisana anjara antsika rehetra tamin'ny fomba maro samihafa, tamin'ny endrika maro samihafa, fotoana maro samihafa, na fitondranam-bavaka zany, na ny fanolorana fitaovana izany, ny fahafoizan-tena amin'ny fitoriana izany, ny torohevitra marobe izay tsy ho voatanisa amin'ny fandraisam-bahiny dia tena tsy voatanisa tokoa amin'ny antsiprieny. Ny Tompo aneo mba sy hita antsika menakavy, azotsika mijoro vavolombelony ny Tompontsika manambara ny ahatsara n'ilay Jesosy Kristy ny antso antsika hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Manatanteraka ny asa fitoriantsika dia isa-taona fanaontsika ihany koa noho ny fiarah-miasantsika amin'ny any ivelany ny maniraka tanora makany Frantsa any Teze. Noho ny tsy fifanandrifiny ny fotoana dia tsy afaka ny tondram-bavaka azo mianadahy izay nandeha nitory tany Frantsa isika fa efa tafaverina kosa izy ireo 3 volana no nipetrahany tany. Dia fifaliana ho antsika ny mandray any Vonjy sy Delphine mangataka azo mianadahy mba androso ety anoloana. Ny anankiray amin'izy mianadahy no isolotena tsy hoe anao tatitra fa ilaza zay mba tsarony ny amin'ny kasihan'Andriamanitra ny fony tao anatin'izany fitoriana filazantsara zany a dia Vonjy sy Delphine. Ndao ary. Faly miarabantsika fiangonana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. 3 volana tokoa no nipetrahanay sy Vonjy na nefa nihiraka nampanaovin'Andriamanitra sy nampanaovin'ny fiangonana tany France tao amin'ny communauté de Teze. Volana vitsivitsy tao alohan'io fotoana niainganay io ny 15 mai zany nandeha dia nandalo fotoana tena sarotra teo amin'ny fiainako, tena nangidy tamiko fa tamin'izany dia niteny tamin'i Jesosy eo, Jesosy tena mafy tsy fa misaotra anao tsy fantatro hoe inona ny anton'ity fa ny fantatro dia mahasoa ty matoa ataonao. Dia ny tena tsapako tao anatin'izay fa hoe mampitaony Tompo. Hitako tena hoe ny ainako le ady ataon'ny fanahin'ny olona rehefa ho faty zany izy hoe ho any amin'ny raisin'ny Tompo izy sa akany amin'ny hafobe. Dia io zavatra tena ny ainan'io zany nitsoroana vavolombelona tany tanora avy amina firenena misy 20 teo izay no niara-mipetraka avy amin'ny kontinanta anankidimy dia tena velom-pisaorana ry zareo hoe tena inspiré zay amin'ny fiainanao dia izany fisaorana izany dia fantatro hoe tokony averina any amin'ny tena tompony dia Andriamanitra izany sy ny fiangonana izay naniraka anay tany. Maro ny taratasy voaray milaza hoe tena inspiration ngeza be ho anay ny era mipetraka taminao. Dia ankoatr'izay ny communauté de Teze dia ankalaza ny 50 amin'ny 100 taona nanangana ny mpanorona azy
dia nangatany izahay anoratra texte mahakasika ny fomba iainan'ny tanora ao anatin'ny fiangonana ny atao hoe new solidarity na hoe nouvelle solidarité, izany hoe ny fifampitsimbinana ny fifampijerevana ao anatin'ny fiangonana dia anisan'ny nandray anjara tamin'izany fanoratana texte izany dia niteneniny zareo hoe izay texte voaray izay hita hoe maharesy lahatra amin'ny fomba iainana ny fifampitsimbinana amin'ny ao anatin'ny finoana dia ho raisiny zareo satria ho avoaka ho adika amin'ny teny allemand ary ho aparitaka izany io boky io dia voanahare ny sujet ny traité tao anatin'ilay texte ary zareo dia tena variana be hoe misy an'izany ve eo amin'ny fiangonanareo dia izany dia entina mbavaka fa tena fijoroana vavolombelona tokoa hoe ahoana ny tenin'Andriamanitra rehefa iainana, ahoana isika rehefa tena hoe ampahitana Andriamanitra ny fahatsarany, satria raha hitako manokana izao ny atao am-piangonantsika dia tena azo hanovozana zavatra be dia be. Raha ho anahy manokana dia tena azoko lazaina mihitsy hoe reniko faharoa ny fiangonana satria be dia be ny zavatra nitovoziko tato dia niangatana amin'Andriamanitra hoe isika rehetra izao dia samy ho ampiasainy hijoro vavolombelona sy ampaherina amantsika dia ny voandalana hoentina ho an'ny fiangonana angambany dia ny zavatra niainana tany ny silence, ny fahanginana zany eo anatrehan'Andriamanitra, ny fahanginana satria tsika misy ny tabataba anatiny aty anatintsika aty ary misy koa ny tabataba ivelany dia hoe manokana fotoana ho an'Andriamanitra hipetrahana fotsiny enoana an'Andriamanitra hoe tia te hitsahatra eto anohanao. Dia ankoatr'izay koa ny fifankatiavana izay tena niainana tany Tezea mifampitsimbona manontany namanao ianao hoe manahoana ianao, io manahoana io tsy hoe manahoana dia hoe manahoana fa tena hoe mitady izay tena fahatsapana anatin'ny namanao any ianao satria te hanampy anazy ianao. Dia ny voandalana izay azo tsapaitanana ho atolotra dia boky misy ny boky izay ahitantsika ny hira ny Tezea satria tsika eto am-piangonana moa izany efa manana ny prière de Tezea dia ho ampiasana amin'izay zany no ny heveranay an'ilay boky dia misy ihany koa ity boky ity izay ho atolotra ho andray aman-dreny mpitandrina, tena kely fa tena ny foman'olotra no mameno azy tena feno fisaorana ampanetre tena tanteraka misaotra ny fiangonana misaotra ny tompo be dia be. Dia misaotra ny vonjy sy Delphine moa amin'izay tatitra mimeny zay be dia be ny zavatra azon'zareo resahana mbola meny tompo fotoana ahafahana mifanerasera dia ny ampahany kely nahakasika ny fon'izy ireo ihany. Ireto fanomezana reto moa izareo amin'ny fidirana faefatra mbola ho avy eo ihany anao tatitra koa amin'ny kristianina eo averiko amin'ndrareo aloha ilay izy dia amin'izay mody sarom-ba omena indray amin'ny faefatra azo mipetraka raharoa. Mariko tsara ilay voalazany Delphine teo, lasa miinspiré izany hoe manjary fanairana ny fanahin'ireo tanora ny fanerasera tamin'izy ireo ny zavatra ny ainany sy ny zarainy momba ny fiainan'ny fiangonana ary fitoriana falazantsara zany. Ny antony manko dia izao, be dia be ny olona any ampitany ranomasina no efa tonga amin'izay lazay ny tenin'Andriamanitra hitantsika eto ary hojerentsika rehefa avy eo hoe lasa mafy fo. Raha mijery sika ery amin'ny andininy Marka 4:9 ny andininy 2:20 dia izao no lazay ny tenin'Andriamanitra hoe ary tsy fantany ny amin'ny mofo fa efa mafy ny fony. Ny hoe mafo amin'ny teny grika dia hoe poreo. Ny hoe poreo raha dika amin'ny fomba tsotra dia hoe feno lavadavaka. Feno lavadavaka. Raha ampiasa sariteny aho, le fo mafy eto zany tsy miresaka hoe fo vato fa miresaka fo passoir. Azonao mafantatra passoir ianao. Zay ny avian'ilay hoe ohatra hoe pierre poreuse sy ny ohatran'izany, misy lavadavaka ilay vato dia tahak'izay koa zany ilay fo. Ka le dikany hoe fo passoir dia izao, misy zavatra
arotsaka ao anatin'ilay pasoara dia mivoaka ny rano makany amin'ilay lavadavaka fa ny faika an-javatra tavela ao anatin'ilay pasoara. Dia rehefa mitombo isa ireo ilay faika an-javatra tavela ao anatin'ny pasoara dia miatsentsina ilay lavadavaka dia nefa rany tsy mamoaka rano intsony. Ary amin'ny farany miamafy ilay zavatra faika an-javatra eo dia izay lehilahy tahaka ny hoe fo mafy. Ary izay toe-javatra izay no nitranga tao amin'ny fiainan'ny apôstôly izay hitantsika eto amin'ity tantara ity. Iny mavy moa no mety mahatonga ny fon'ny olona ho lasa fo pasoara. Lasa manana fo pasoara ny olona rehefa tsy miara-dia amin'i Jesosy Kristy na manalavitra n'Andriamanitra. Ary rehefa manalavitra n'Andriamanitra ny olona dia nyhevitra izy fa izay marina amin'ny ihany no marina eo anivon'ny fiarahamonina. Ny fomba fitentsika azy dia hoe samy manao izay saim-pantany ny olona rehefa manalavitra n'Andriamanitra. Mpitsara 1:20 ao amin'ny bokin'ny Mpitsara 1:20 dia izao no ambarany tenin'Andriamanitra eo amin'ny 5:20. Tsy nisy mpanjaka teo amin'ny Israely tamin'izany andro izany. Eritrereto eto mbola tsy miresaka hoe Davida, mbola tsy miresaka hoe Solomona, fa Andriamanitra no mpanjaka ny Israely. Nefa dia lazainy tenin'Andriamanitra hoe tsy nisy mpanjaka. Izany hoe na Andriamanitra aza dia tsy nilay ny Israely. Tsy nisy mpanjaka teo amin'ny Israely tamin'izany andro izany, fa samy nanao izay nataony ho marina avy izy rehetra. Rehefa manalavitra n'Andriamanitra ny olona dia lasa manana fo pasoara izy. Tsisy tavela ao aminy ny tenin'Andriamanitra. Tsisy tavela ao aminy izay mety are-pasoavan'Andriamanitra. Ampidirina ao aminy izany dia lasa manana fo pasoara ny olona rehefa miady rery ao amin'ny fiainany kanefa tsy manatona ny Kristy. Na koa mety manana namana ihany izy miara-miady aminy ao anatin'ny fiainany. Saingy izao satria tsy ao amin'ny Jesosy Kristy dia miaraka mafiady izy sy ny namany. Fomba fitenin'ny olona izany matetika ao anareo dia izao mafiady izao hoe. Rehefa tsy miaraka amin'ny Kristy izy dia manana fo pasoara. Lasa manana fo pasoara ny olona na dia kristianina azy rehefa andaira ny finonom-poana sy ny fanompo-tsampy. Rehefa andaira ny finonom-poana sy ny fanompo-tsampy. Iry amin'ny 7:20 dia izao no lazainy tenin'Andriamanitra hoe ary rehefa hita ny tsangatsangana tambony ranomasina izy, Jesosy zany, dia nataony ho matotoa ka niantso mafy izy ireo. Isika malagasy mahalala tsara ny resaka matotoa hoe angatra, avelo, amboroa. Amin'ny lafiny anankiray mety ilaza ianao hoe mba jereo kosa ny réalité pastera. Eto ange le apôstôly amin'ny 2 maraina no mitranga ny tantara. Ao anaty sambokely izy tratra ny tafio-drivotra. Amin'ny 2 maraina izany alina ny andro mbola maizina. Ao anatin'ny aizina mba manandrama kely ianao mandeha amin'ny 2 maraina ianao rery. Misy zavatra fotsifotsy be mipoitra tampoka. Dia hitako hoe ianao raha salama saina. Ianao toko hoe sao dia mba tokony eritreritra ihany ianao pastera hoe eny ery zalareo ange amin'ny 2 maraina misy matotoa mipoitra eo. Ianao tsy hanao hoe bonjour. Fa raha misy matotoa mipoitra amin'ny 2 maraina tampika eo, izay manana volo mitsangam-bolo, izay sola loha miorina ny odidohany. Rehefa nahita amin'ny Jesosy zareo ka nihevitra azy ho matotoa, nefa mpianatra Jesosy ao anatin'ny sambokely, dia niantsoantso ny kikika, izay ny nataony. Fa
ny amafy ny fony zany hoe tsy tsarony ny tenin'Andriamanitra, tsy tsarony ny fahagagana zay natao amin'i Jesoa mbola voaingana teo. Zay midikan'ilay 2:5 hoe tsy fantany ny amin'ny mofo fa efa pasoara ny fony. Lasa mafony olona rehefa nitahotra no mameno ny fony. Natahotra ny mpianatra, voalaza ire amin'ny 5:10 zany, fa izay izy rehetra samy nahita azy avokoa ka dia raiky tahotra. Ary izy ny teny taminy niaraka tamin'izay ka nanao hoe matoky fa zao ihany aza matahotra. Ny tahotra dia mahatonga ny olona hikaikona, mahatonga ny olona hiforotra anatiny, mahatonga ny olona handositra. Zay le tahotra. Raha ao anatin'ny tokantrano ao ohatra, ny ray mpianakaviana masika velona, dia miafiafy ery ilay reny mpianakaviana, miafiafy ery ny ankizy. Vao miala ny papa dia fa ozy neny hoe petrapetraka tsara daholo fa iny dada. Zany hoe tsy papa be fitiavana fa papa alika masika. Dia miforo-drambo, fantatrao tsara natao hoe miforo-drambo ny ao an-trano. Tahaka izany koa, indraindray koa ilay reny mpianakaviana no sakay kely rano. Manana dia mifetoka, manana dia mifetoka, dia matahotra koa ilay ray mpianakaviana. Dia misy ray mpianakaviana miala trano maneno akoho, maneno alika vao mody. Zany hoe mbola matory madama dia fa lasa izy efa mieritra madama, zay izy vao miverina satria matahotra an'ilay madama. Rehefa mitahotra no mameno ny olona dia mikaikona ny finoany sy ny fitiavany. Jaona voalohany toko 4. Jaona voalohany toko 4. 9:20 dia Jaona ambara ny tenin'Andriamanitra. Mahakasika ny finoana sy ny fitiavana ny tahotra izay mikaikona ny fon'ny olona tratran'io. Amin'ny anaran'ny Tompo, 9:20, tsy manan-tahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahory ny tahotra. Fa izay matahotra dia tsy mbola tanteraka amin'inona? Amin'ny fitiavana. Tena mahakasika ny finoana sy ny fitiavana ny tahotra. Rehefa izay ny mangedy zan'ilay olona dia tsy afaka mivelatra izy. Manana fo pasoara izay tratrany zany zavatra nyresahana teo zany. Inona nefa natao amin'i Jesoa teo anatrehan'ireo? Rehefa jerentsika ilay tantara, Jesoa rehefa nahita ny fahasahiranany ny mpianatra, ire amin'ny Marka toko 9:7, 7:70, no ny arivany andro mbita eo ampovoan'ny ranomasina ny sambokely ary Jesoa irery no teny an-tanety, nahita azy ireo sahirana ny vohifatratra izy. Mahita ny fahasahiranan'ny olona Jesoa, na dia sahala amin'ny hoe lavitra aza. Ery amin'ny ranomasina ny mpianatra Jesoa eny an-tendrombohitra, fa hitany ny fahasahiranany mpianatra. Aza donoina ihany koa fa mahita ny fahasahirananao Jesoa. Na dia mieritreritra azy ianao indraindray hoe ohatrany lavitra anao zany Jesoa, ohatrany tsy miaino anao Jesoa. Tsia, mahita ny fahasahirananao izy. Rehefa nahita ny mpianatra sahirana Jesoa, dia lasa izy nanatona ny mpianatra. Dia tahaka izay koa ny ataony amintsika. Rehefa mahita ny fahasahiranantsika amin'ny Tompo, dia manatona antsika izy. Satria azy isika. Rehefa nanaiky amin'ny Jesoa ianao, rehefa nanolo-tena ho an'i Jesoa ianao, ninona mety ho fahalemenao, mety ho manana fo pasoara ianao, tsy maninona zany. Mety olona kristianina ianao fa miniminy foana, matoto, ambro, ampitelo, zao karazana ambinambin-javatra zao. Aza manahy ianao fa rehefa nizay ianao hoe aizy zay Jesoa zay, manatona anao Jesoa. Mety ho matahotra ianao azy indraindray hoe fa inona ny zavatra mitsango eo amin'ny fiainako? Mamirapiratra be loatra azy Jesoa indraindray.
to andalo ny fiainanao kanefa tsy mandalo izy fa rehefa tonga teo akaiky ny mpianatra Jesosy dia niditra tao anatin'ny sambo kely izy. Jesosy tsy nanao hoe ory zalahy mety aminareo ve raha mba miditra ao aho? Tsy nanontany izy a. Ry zalahy tsy nanao hoe midirangy anaty fa sao dia milentika an'ity. Tsy nanao an'izany koa ny mpianatra. Fa rehefa hitan'i Jesosy fa sahirana izy, hitan'i Jesosy fa matahotra izy, dia niditra tao anatin'ny sambo kely ny mpianatra Jesosy. Izay ny voalaza eo amin'ny 5:50, 2:50. Izy rehetra samy nahita azy avokoa ka dia raiky tahotra, ary izy niteny taminy niaraka tamin'izay hoe matoky, zaho ihany aza matahotra. Ary niakatra nakeo aminy teo an-tsambo kely izy dia nitsahatra ny rivotra ka dia talanjony ireo. Niakatra nakao amin'ny sambo kely Jesosy, miditra ao anatin'ny fiainanao izay mandalo fahasahiranana, izay mandalo olana, izay mandalo tafio-drivotra mafy. Rehefa miditra ao Jesosy ary ekenao hiditra ao Jesosy dia izy no mampitsahatra ny tafio-drivotra. Izy no mampitony ny tahotra izay ao anatinao. Ny mpianatra ange jereo tsara, rehefa niakatra tao amin'ny sambo kely Jesosy, nitsahatra ny rivotra, dia inona ny toyny? Talanjona izy ireo. Misy olona ve talanjona dia manao hoe tena talanjona zany. Manao hoana ny paozin'ny olona talanjona? Tsy mihetsika fa etsy. Ilay feno tahotra lasa talanjona. Zany hoe ilay fisafotofotoana ivelany tafio-drivotra miato rehefa miditra ao amin'ny fiainan'ny olona Jesosy. Ilay fisafotofotoana ao anaty miato rehefa miditra ao anatin'ny fiainan'ny olona Jesosy. Ary zay no zava-dehibe tian'Andriamanitra ambara aminao. Nizanizy ianao na voalaza teo azy hoe manana fo-pasoara ianao, tianao ny tompo, ary miditra ao anatin'ny fiainanao izay mino azy izy, ninona mety ho fahalemenao, ninona mety ho tahotra ao. Rehefa miditra ao ny tompo ary ekenao ny dirany ao, dia misy fitsaharana eo ivelany, misy fahatoniana ao anaty. Mbola ao anatin'ny fankalazana an'Andriamanitra noho ny amin'ny 20 taona ny sampatia isika izao. Ny teny fanentanana omenay eo amin'ny sampana mpanazava stily anareo ndray mandritra ity volana septambra ity dia ny hoe tia zavaboary. Tia zavaboary. Tena zava-dehibe ny hitantsika teo fa Jesosy rehefa niditra tao amin'ny sambo kely dia nanjary tony ny rivotra, tsy nisy intsony ilay tabataba. Satria nahoana? Satria tompo ny zavaboary rehetra Jesosy Kristy. Manaiky azy ny zavaboary izay nohariany. Isika koa izay mpiara-miasa amin'ny Kristy dia mila manana an'izany fitiavana ny zavaboarin'Andriamanitra, mikarakara ny zavaboarin'Andriamanitra, manaja sy manadio mikolokolo ny tontolo manodidina. Amin'ny herinandro farany amin'ity volana septambra ity isika dia aniraka solotena 7 isika ho an'ny vohipeny mba hiofana momba ny fambolena ho ampiasaintsika amin'ny fitoriana ny filazantsara. Olona 7 voafantina tsara. Anankiray avy isa-tsampana, anankiray avy isaky ny sokajy eo amin'ny STK, ary solotena 3 avy isaky ny faritra, afa-tsy ny faritra anankiray izay somary vitsivitsy olona dia solotena 2. Saingy izao 7 voafantina. Dikany hoe voafantina dia izao mahafeno ny fepetra. Misy aminareo efa nahatonga anarana taty aminay fa nasainay ny soloana le anarana. Ny antony dia izao tsy mahafeno fepetra. Misy sasany izay efa tonga taty dia tazana mihitsy hoe za ndray aloha dia vonina iofana ny vohipeny rehefa vitany ihany dia voleko amin'izay ny tanorazanay. Dia avy hatramy dia nesoroko izy. Tsy ny anao
fa ny tanjosika dia nitory filazantsara, ny ampita izany any amin'ny vahoakan'Andriamanitra, amin'ny vahoaka malagasy ihany koa. Mifarana ny rodorodo 312 fa ny fitoriana filazantsara tsy maintsy mitohy. Ary zava-dehibe ny anehoan'Andriamanitra izany fitiavantsika, ny zavaboarin'Andriamanitra, ampiasantsika ny fambolena, ny fiompiana mba hoentina mampandroso koa ny fiainan'ny firenena. Rehefa tavaverina ireo 700 ireo dia misy zavatra maromaro izay ho ampianarina ary ho ampitainay tsikelikely. Be dia be ny zavatra azo resahana sy ampitaina. Maka ohatra fotsiny aho. Raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny volana Oktobra dia misy fampianarana izay ho ataonay miainga amin'io fambolena sy fiompiana io. Fomba anankiray io izay ahafahana manasitrana cancer. Za zany eto tsy milaza hoe asao daholo ny olona rehetra ho avy etỳ, fa tao anatin'ny taona maromaro nanaovanay fikarohana, ary fikarohana miainga amin'ny Baiboly. Dia afaka manao hoe ireto zavatra reto zao ny fampiasana azy dia manasitrana cancer. Tsy izay fotsiny no manasitrana cancer, fa misy fanasitranana hafa ihany koa, fa izay omen'ny tompo aloha dia ampiasainy. Ny hevitra ao an'io zava-misy rapitso amin'ny volana Oktobra io, izay rehefa ampianarina anao eto, raha sitrakao, raha tsy sitrakao tsy problema, dia ilay zavatra ho ampianarina io efa nampiasaina io dia nahasitrana cancer. Rehefa niteny tamin'ny olona, ilay olona ny karakarainy izay hoe tandremy tsara fa ity avy amin'ny Jesosy ity, rehefa omena an'io ianao dia ovay ny fitondrantenanao ifanaraka amin'ny Jesosy Kristy. Sitrana somatsara izy raha volana taorinan'ny traitement dia niala tamin'i Jesosy izy, nanaharaka lalakafa, maty izy avy eo. Tsy ny cancer nahafaty azy. Fa za rehefa milaza hoe za mila olona voafantina, izany hoe olona mieritreritra ny amin'ny Jesosy Kristy, be dia be ny zavatra azo resahana. Tao amin'ny katekomena efa nampianatra hoe indraindray nge ny fomba fisakafontsika ny makarary antsika. Ohatra, isika malagasy rehefa miresaka voankazo dia milaza hoe ay, ity no tsindrin-tsakafo. Ara-tsoratra masina diso zany. Ny voankazo tsindrin-tsakafo fa tsy tsindrin-tsakafo. Ny accent aksao. Mihinana voankazo aloha, zay vao mihinana ny sakafo nandrahoana, dia misy aretina be dia be izay tsy tonga ao aminao. Fa ny makarary ny olona hatrany ay dia marary vavony dia antanio izy, tsindrin-tsakafo ny voankazonao sa tsindrin-tsakafo. Mety aminao zany ampiasao, tsy mety aminao tazomiko any Efa nilazaiko anareo ihany ho anareo izay efa niaraka tamiko nandritry ny taona maromaro. Fa za raha natsoin'i Jesosy anao pastera dia olona asmatika. Krisy tsisy hevitra, vidy fanafody foana, vidy fanafody. Isaky miverina avy manao tafika masina dia sepotra. Magataka amin'ny tompo hoe dia vao maika ny aratsy ny toe-pahasalamana. Ozy mivadiko dokotera, dia ozy izy hoe alao mihitsy ianao miditra hôpitaly. Dia zao za tsy hiditra hôpitaly. Fa alao zay Jesosy no ifanaraka eto. Ao anatin'ny Krisy tena len'ilay misoika misy akoho kely be dia be misy manenao lasa nandoalika atao amin'ny salon. Amin'ny 12 alina ho ia tamin'i Jesosy. Zao fotsiny resahako aminao Jesosy. Raha ilaina amin'ny fitoriana filazantsara ty asiny ty ampitomboiny Krisiko. Fa raha tsy ilaina amin'ny asa fitoriana filazantsara ty asiny ty atsaro androany. Roa ihany ny safidinao Jesosy. Na ampitombonao io afantarako hoe ilaina zany, dia tsy maninona fa ampitomboina. Tsy maninona. Fa raha tsy ilaina, tsy mitsangana eto ao raha tsy asehonao ny anankiray amin'ireo
12 amandoalika amin'ny alina amin'ny 2 maraina mijanona tanteraka ny sepotra ary tsy miverina intsony hatramin'izao. Ilazako aminao za zany raha miresaka anareo hoe dia misy fanafody tahaka zao satria le zavatra ho resako amin'ny volana oktobra io sady mety io amin'ny cancer, mety io amin'ny hémorroïde, mety io amin'ny diabète. Mbola misy zavatra hafa koa fa aloha amin'izay tsika miresaka. Fa eo le zava-maniry izay omen'Andriamanitra antsika ary ho karakaraintsika zany. Fa eo koa ny asan'Andriamanitra amin'ny finoana. Za tsy milaza hoe dia ho anareo rehetrarehetra tonga dia mandoa alia manomboka amin'ny 12 alina ka hatramin'ny 2 maraina fa mety io. Non, mety hitsangana eo ianao tsy misotra na le izy dia eo ianao vao hoe pastera koa maninona nety tamiko fa tsy voatery ety aminao. Fa manana ny fomba maro samihafa Andriamanitra. Ary manana ny fomba ahafahany mitondra ny tena fitsaharana, ny tena filaminana amin'ny manodidina amin'ny zavaboary sy ao anatitsika Andriamanitra. Zareo Amerikanina niaraka tamintsika Lasany Tomasina izy zao dia efa niresahako an'io rehefa nitsahatra tsinona le asma dia nanomboka mipoitra indray ny hémorroïde izay indray nahazo azy any dia lasa indray dia mivavaka amin'ny tompo dia mangataka aminy atsaharo raha ilaina dia ampitomboy le raha mivoaka fa rehefa tsy ilaina tsaharo dia nitsahatra dia rehefa mandeha mitory azy ao tsy problème intsony zany dia manao fikarohana foana be dia be ny zavatra ho asehon'ny tompo miainga eto amin'ity fiangonana ity. Fa ny anjaranao dia ny matoky araka ny tenin'ny tompo hoe matoky zaho ihany aza matahotra. Fa ny tomponao Andriamanitra velona, Andriamanitra tianao ary mikarakaranao, ny andrasan'Andriamanitra aminao dia izay ihany. Aza manana fo pasoara menanao ny ten'Andriamanitra dia raiso ny ten'Andriamanitra dia iaino ny ten'Andriamanitra ary aza miala amin'ny ten'Andriamanitra. Aza mampifangaroaro an'Andriamanitra amin'ny matotoso zao karazana sampy rehetra izao fa tsy hahasoanao zany. Ary indrindra tsy hitondranao amin'ny fiainana mandrakizay zany. Fa izay tenin'Andriamanitra aminao aza matahotra matoky dia izany no ifikiranao hatramin'ny farany. Ndeha ifandray tanantsika hivavaka. Misaotranao zay Jesosy Kristy tomponay eo noho ny amin'ny zava-dehibe izay nitanteranao tao amin'ny Jesosy Kristy zanakao ho an'ny fiainanay. Misaotra fa tsy mamela anay ho irery tokoa ianao, ninina mety ho fahalemenay, ninina mety ho fanananay fo mafy, ninina mety ho tahotray tsy manakana anao, tsy hiaraka aminay zany. Fa izany indrindra aza no mahatonga anao ilaza ilay teny malaza hoe aza matahotra matoky fa izao ihany. Mampianaranay ahay mijery mandrakarivanao Jesosy Kristy ary mampiditra anao ao anatin'ny sambokely ny fiainanay mba hanananay fitsaharana amin'ny tebiteby ao anaty sy hanananay fahatoniana amin'izay eo ivelany. Itony mavaka eo anatrenao ny mba hanananay rehetra fahasalamana, hananany tokantrano misy anay fahasalamana. Itony mavaka eo anatrenao ny mba hananany tokantrano misy anay filaminana, na filaminana ara-bolo zany, na filaminana ara-tsaina zany, filaminana amin'ny toe-po zany, filaminana amin'ny fitaizana ny zanaka izany, filaminana eo amin'ny fifandraisan'ny mpivady izany. Itony mavaka eo anatrenao satria nizaniza mandray marina anao ka matoky anao ary nifikitra amin'ny teninao dia naionao tokoa zava-mahagaga sy fahasitranana ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy. Ranay eo izay ny an-danitra ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, hatao anie ny sitraponao ny ety an-tany takina ny an-danitra. Ho ny anio izay anasaza ho anay ary mamela ny elokay takina melanay izay meloka taminay, aza mitondra anay amin'ny fankampanahy, manafanay amin'ilay ratsy, manao fanjakana sy ny hery anao voninahitra mandrakizay. Amen. Ny hira fa 820 ny 9 no ataontsika
7:9 ihany mandrosretany loanany mitondrany zanany amin'ny sakramentany batisa. Tompo efa nomenahy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany. Koa mandehany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, mampianatra azy hitandrana izay rehetra nanodiko anareo, indro raha momanareo mandrakariva, ambara-patonga ny fahataperana izao tontolo izao. Manontany ianareo eto mason'Andriamanitra sy ny fiangonana ary zahay. Velona. Moa manolotra tokoa ity zaza ity ho an'Andriamanitra raintsika va ianareo. Eka ianareo va nijorona amin'ny tenina amin'ny asa ho mpanompo n'Andriamanitra mahatoky, ahatonga anareo fianarana ho an'ity zaza ity amin'ny androm-piainanareo rehetra. Eka ianareo va ny anatanterahany fiangonana amin'ity zaza ity, ny fitaizana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy. Itombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe izay raisiny avy amin'Andriamanitra izao. Anekeny ity zaza ity amin'ny Jesosy ho tompony, ary ahatonga azy ihany koa handany hery ny satana rehetra. Vonina ny vavaka ho azy sy ampianatra azy ivavaka ka ampiditra azy ho mpianatra sy kolalady va ianareo. Eka ianareo va ny ampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao, anao ihany koa izay ahatonga azy ho mpandray ny fanasany tompo. Ny tompo aneny hitaradalana anareo amin'ny Fanahy Masina tanterahanareo izany fanekena izany. Rassan-Misson Mirantso Lucia. Manao batisanao aho ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, mombanao ny tompoanaka. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra misaotranao izay noho ny fitiavanao lehibe izay tsy mitsahatra asehonao aminay, fa manatona anay tokoa ianao ary mitaona anay koa mba hanatona anao. Anisany natanteraka izany ity fianakaviana ity tamin'ny alalan'ny izao sakramenta batisa izao, na tonga ity zaza ity ho isan'ny tenan'i Kristy dia ny fiangonana. Koa tario amin'ny fananao masina, azon'izy ireo matanteraka amin'ny fitaizana sy fanabeazana ity zaza ity, araka ny sitraponao. Ho tanteraka amin'izy ireo anie nitsodrano avy aminao. Hita ianareo ny tompoka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ny tompoka mirafo aminareo, hanandratra ny tavany aminareo ny tompo, hanomenareo ny fiadanany, mandiana amin'ny fifaliany tompontsika. Amen. Eo mpanatazana ny rakitra sy fanangonana ny varin'i Jesosy, somary maromaro ny varin'i Jesosy androany zany, satria tamin'ny heriny tsy nisy azadinoana, raha sendraka tsy nentinao androany dia eto amin'ny heriny iray. Ao anatin'izany fanatazana rakitra zany sy ny fanangonana ny varin'i Jesosy, ny hira hoe misaotranao sy ny hoe tena hafa ihany no hitarihan'ireo zandrizanantsika antsika.
Simani Sahelu Kiana